Misy ny eritreritra-tsaina amin'ny fomba fiteny sy fomba fihetsika. Ny eritreritra-tsaina ohatra dia ny manao teny marary mahakasika izay mety ho fahalemen'ny ankilany, ny tsy manaja, ny manambany, ny maneso, ny manopa, ny manendrikendrika, ny manala baraka, ny mandrahoany, ny mangetsa, ny tsy mamela ny olona alala zavatra na tsy mamela azy ivoaky ny trano na tsy avela iresaka sy hiaraka amin'ny havany, ny tsy mahazo mandray anjara amin'ny atidy ao an-tokantrano, ny manilika andraikitra amin'ny ankilany ka mahatonga ny an-daniny hany ao herisetra, ny mandrahoana hamono mahafaty raha tsy manaraka ny fepetrapetrany.